Lasa ianao androany fa zay dia tsy dia zay dia miandry fotsiny a. Vahoaka madinika zao efa leo. Efa leo zay fa miandry fotsiny. Zay zao dia miandry fotsiny a. Zao, zao ny zava-misy aty Ambohimalaza a. Zao ny zava-misy aty Ambohimalaza, ny tay miraraka eraky ny arabe a. Zao ny iainanay vahoaka aty. Zao ny iainanay vahoaka an'Ambohimalaza, feno tay ny arabe a. Feno tay ny arabe a, ny mpianatra mandeha mianatra, maimbo tay mandeha mianatra. Zao ny zava-misy aty Ambohimalaza, tsisy maha olona anay intsony a. F'efa habibiana tanteraka izahay mponina. Izao no mahazo anay. Atao toy ny biby izahay tompoko. Kay a, entina mandeha mamakivaky any Ambohimalaza. Hanao ny tsy fanao dia hiteny ny tsy tsy fiteny. Tena ohatran'ny tsy mpiteny an'ity mihitsy aho ry Dina fa dia tena tsy maintsy teneniko ilay izy. Tsy izaho no miteny azy fa tatitra ihany koa no ataoko an. Ho anareo izay manontany mahakasika an'ilay vaovao eny Ambohimalaza eny, tena nisy tokoa ilay izy. Nisy tokoa ilay izy an, rehefa natao ny fanadihadiana dia raikitra moa izany ny fifamaliana fa tratra maraina e, tra maraina ity camion mitondra tay. amin'ny tranon'ny olona manam-pahefana eny an-toerana hono izany ilay izy a. Andro amin'ny fito ora maraina ny Manaritay hozy izy ilay manoratra sy mampita vaovao. Very eraky ny lalana ihany koa izany a. Dia maimbo ny tanàna, ny mpianatra mandeha hianatra maraina maheno ny fofona, ny aretina aterak'izany a, ny loto eny amin'ny arabe a. Ee, izy iny aloha vaovao iny ary ho entina miaraka amin'ny feo satria nisy feo mihitsy vao azo a, ampita aminao mpihaino ny Top Radio 200 teboka valo. Ty samy mandeha feo a. Lasa ianao androany fa zay dia tsy zay dia miandry fotsiny a! Vahoaka madinika zao efa leo, efa leo zay fa miandry fotsiny, zay zao dia miandry fotsiny a! Zao zao ny zava-misy aty Ambohimalaza a! Alain zareo sary mihitsy le camion mitondra anle maloto, le Zao ny dite. zava-misy aty Ambohimalaza, ny tay miraraka eraky ny arabe a! Zao ny iainanay vahoaka aty. Zao ny Camion iainanay mitondra vahoaka fako. an'Ambohimalaza a, feno tay ny arabe a! Feno tay ny arabe a, ny mpianatra mandeha mianatra a, maimbo tay mandeha mianatra. Zao ny zava-misy aty Ambohimalaza, tsisy maha olona anay intsony a, f'efa habibiana tanteraka izahay mponina. Zao ny mahazo anay. Atao toy ny biby izahay tompoko. Kay a, entina mandeha mamakivaky any Ambohimalaza. Ilay camion mpitondra fako ireny no ahitana an'ilay izy a. Ndraraka a! Nanomboka tany Ambohimalaza tany amin'ny commune tany io zavatra io a! Nitohy a! Nankaty Ambatobe a! Nahazo ana aty ambanin'Ambohimalaza mivoaka aty amin'ny poteau a! Dia taty izany izy vao tratra a! Ni-interpeller-nay. Ny omby ara miondrika mihitsy Tsy tsy azo ekena mihitsy ny zavatra ohatr'izao satria sady manimba tontolo iainana no manimba fahasalaman'ny vahoaka, indrindra fa ny ankizy, andeha hianatra ny ankizy a, maimbo tay a, feno fofon-tay eraky ny arabe. Aiza tompoko ny zon'olombelona amin'izao? Aiza ny zon'olombelona? Mbola misy ve izany eto Madagasikara a? Mbola misy ve ny antsoina hoe zon'olombelona? Ie, misy manantena fa hanao fanadihadiana mahakasika an'iny ny tompon'andraikitra izay tandrify azy a, mifanaja e, mifanaja. Izay ilay resaka iny a, teny Ambohimalaza iny a, araka ilay fanontanianareo vao maraina kely. Dia inona moa ny azo tenenina ry Sama fa iny no mba topi-maso hitako hoe afaka nifampizarana vaovao vao maraina kely ihany koa ialana tsiny ho anareo misakafo a. Fa fa atao ahoana fa vaovao moa izany iny dia tsy maintsy nalefa fa misy hira mifanaraka amin'izany ihany koa ve e? Aleo rangaha mba tsy voretra fa mba samia madio a! Amin'izay ao anatin'ny fahadiovana no misy ny fahasalamana sy ny tanàna mahafinaritra. Hotohizana filazam-baovao miaraka amin'i Toky sy Brito arahana famakafakana ihany koa. Aza matahotra ianao fa andraisanao anjara Za mivantana efa amin'ny alalan'ny mieritreritra hoe antso tsy tohizana mivantana intsony rehefa ilay izy. Eh, manao Hoe ahoana daholo tamin'iny e? ve? Aiza kosa dia faranana Za tamin'ny eo resaka eo hoe ah. anona mananona eo dia zay hoe zay izany koa. Zay zany. Miarahaba e. Salama tsara. Manamafy. Talata. Indray indrindra. Talata gros, aleo tsy atao hoe gros vaky e. Ay, Tsy mety talata, zany. andro tsara Talata avokoa. mahafinaritra. Nataon'ilay Mpahary andro tsara avokoa ny andro rehetra. Fa ny anankiray ihany mba hozy hoe mba asivo ry ray amin'ireo a. Fitsarana. Mba mitsahatra eo ihany fa mba atokana Hery Ndriatiana mba ampio aho amin'ilay voambolana, ampio e. Ay, atokana Iny andro tsara. iray izay indrindra izay. Tsara ny saina, ny vatana, ny fanahy. Ndry. Ary io le fitsarana io dia sady mba mandinidinika ianao izany na ahoana za tsy izy dia mikolokolo ihany koa le izy mba tsy manoloana ilay zavatra misy satria misy olona tady ho kivikivy a, ah. tsy mahazo an'izany mihitsy, zay nge ny ifampizarana eto io e, hoe aiza ny la, zay zany le mba manisy éclairage kely a amin'le zavatra hoe raha ao anaty manjombonjombona na ao anatin'ny hoe sedrasedra dia ny hoe tapi-dalan-kaleha, tsisy tapi-dalan-kaleha zany, misy foana ny hirika, ireny ara ny tena tokony hoe Zezika. Tsy zezika amin'le fomba fiheverana azy ankehitriny a, inona indray le hevitr'le zezika amin'izao ry Sam? Hoe tany. Le zezika ohatran'ny hoe endrika faharatsiana izany Zay le le zezika Hoe toraka ny rano dia zezika no omena. Nefa alaivo sary an-tsaina hoe itsika izany raha hoe amin'ny maha hoe pays à vocation agricole, manana ny toerany lehibe mihitsy ny zezika satria tsy afaka ny handeha irery eo na tsara ny masomboly na voakarakara tsara ny tany, na eo ary ireo ataontsika hoe inona ity izy hoe fanafody sy ny sisa, ny zezika dia manana ny toerany lehibe mihitsy mba hahafahana mahazo an'ilay vokatra tsara sady amin'ilay andrasana. Izay izany ilay fandehan'ilay izy fa miverina tsika amin'ny anton-draharaha, miverina tsika amin'ny anton-draharaha satria betsaka ny resaka mandeha, betsaka ny azo resahana. Fa eo amin'ilay tena ma- zao a, zao aloha le izy e. Itsika io zany dia mba mifampitantana ihany, dia mifanoro ihany, mety tsy maheno ianao zany satria ianao mety eny an-dalana, fa raha mba misy havana ihany koa manana an'ilay mpitondra moto a, dia aleo aloha zany mba ahoana re ny iresahana an'ilay izy ry zalahy? Izy io zany amin'ilay lalana e, ny lalana dia misy lalàna mifehy ny fampiasana azy io. Fa io zany tsy hoe tsy ze tiana atao dia atao eny amin'ny arabe. Zay zany le izy. Ka eo le izy dia manomboka any amin'ny fanabeazana eo. Ary zay no mahatonga an'le hoe ny mitondra zavatra tosika, tosy milina, misy moteur zany, dia tokony mba mandalo ny sekoly fianarana momba an'izany. Zay zany le hoe auto école. Matoa misy ny hoe auto école dia misy auto zany eo. Dia misy hoe auto dia moto. Ny mila fahazahoan-dalana, ianarana le izy. Le ianarana ao zany dia hoe inona ny fototra amin'ny fampiasana ny arabe. Dia ao anatin'io zany misy fepetra maro samihafa tokony ho fantatra satria ny zavatra tsikaritra sy hita dia rehefa mba misimisy vola kely zany amin'izao. Dia hoe satria manoloana ny toham-boivoy izay endriky ny fandrosoana, azafady, hay ilay izy moa Ny endriky ny tsy eo ny fandrosoana fa eo no hoe manan-karena, Zay zany mahatany ilay izy, iny zany an, izay ilay amin'ilay fomba fijery ankehitriny an, dia lasa mihazakazaka mividy an'ilay moto satria haingakaingana kokoa, tsisy mahadiso an'izany ny fandehan'ny amin'ilay fotoana zany satria ilay volamena fotoana, dia mandeha zany ilay izy fa efa niresahantsika teo foana, niresahantsika matetika, manao fampatsiahivana tsika, dia any amin'ilay fanabeazana zany, ankoatra ilay hoe mila mahay anarana, rehefa tsy miditra any amin'ny auto école ianao dia mba mila mahafehy mamaky satria zany disponible ange ny code de la route e, nisy fanavaozana io taty amin'ny tapatapaky ny taona 2000 taty zany fanitsiana ny article sasany tao, dia mila mba mamaky an'ireny, dia za aloha tsy mino hoe tsy mahay mamaky teny sy manoratra ilay mpitondra an'ireny, tsy dia aza tsy hoe hanilika ny raharaha any amin'ny moto a, Fa eo koa ny bisikileta ao anatin'ilay izy. Fa ny tena tiana tongavana koa dia ankoatran'ilay hoe mba mamaky rehefa tsy tany amin'ny sekoly, fanofanana amin'ilay familiana. Fa faharoa, manana adidy lehibe ihany koa ny commune. Ny amin'inona? Satria tena tafiditra ao anatin'ny fanabeazana izany mba hamerina amin'ny laoniny ireny ilay toeram-piampitana sy ny tsy mitsipika eny amin'ny arabe ireny sy ireo atao hoe mari-pamantarana eny amin'ny sisin'ny Fa arabe. ny jerintsika eto Izany hoe Antananarivo tena betsaka anie ireo toerana tsy dia ahitana an'ireny panneau de hevitra e. signalisation, ny marquage au sol, Ny passage zebré zany raha ohatra ka zay no malaza an'le satria izany moa zany zao no tena misy fa tsy de tena misy le passage clouté, eo koa moa tsy misy an'le jiro maro loko na de hoe nisy ara ny nanana vy ataontsika hoe tao anatin'ny tetikasany tamin'ireny fifidianana ben'ny tanàna ireny, asa ny ben'ny tanàna ankehitriny satria ho atolotra azy moa zany ireny le fitaovana tamin'ireny propagandy ireny araka ny teny izay nataon'ny kandida mpifaninana tamin'izany fotoana izany, Eny kandida na iza na Tahina iza lany teo Razafinjoelina dia atolotra ho ary an'izay izy lany. mitazona ny teny nomeny izy hoe ho atolotra ny izay ben'ny tanàna lany eo. Dia anjaran'ny lehiben'ny tanàna alany eo. Tao anatin'ny fandaharan'asan'i Ramatoa Herilala Herilala Ramanantsoa aloha tsy nisy vinavinany hoe hametraka an'izany jiro maro loko izany fa raha tonga ao izy mety hampetraka any amin'ny tsy fantatro izay hanaovany an'ilay izy eo fa dia ho hita eo moa izany ny toy an'iny e! Iny mbola resaka hafa fa ilay amin'ilay hoe manana adidy mihitsy ny commune amin'ilay hoe hametraka an'ireo mari-pamantarana maro samihafa mba hisorohana loza satria betsaka Ny tena za zao nahita tamin'ny maraina tena hoe iray milimetatra ny tsy nahavoafaoka an'le moto an'le ankizy mpianatra miampita eo amin'le fampitana mihitsy amin'le passage zebré saingy le izy efa manjavonjavona iny le moto mikorisarisa be avy any maika za mahita fa taxi moto aloha le izy taxi moto le izy de mirifatra avy any ny tôbila efa mijanona ary fa izy zany le hoe tsy manaiky hijanona fa mandeha ny antony hoe ngamba le iray segondra iny mety mandany solika iray litatra aminy de tsy afaka mijanona izy fa tsy maintsy mandeha Dia ilay ankizy kely miampita ny arabe tantanana ny saika voafaoka raha tsy voasiton'ilay mpanatitra mpianatra. Dia izany rehetra rehetra izany izany hoe resaka fanabeazana daholo izany ry Toky Rafalimanana sy ry Riatiana, resaka fanabeazana daholo izany. Ny antony mantsy dia izao hoe be loatra ilay loza mitranga e. Ary raha ny statistika amin'ny loza mitranga hamoizana ain'olona amin'ny fifamoivozana dia moto no tena betsaka. Mety avy amin'ny moto ilay ilay fahadisoana fa mety koa avy amin'ny hafa, mety hoe ny fiara. Mety hoe ny, tsy fantatro, mety hoe misy olona miampita tampoka, mety hoe avy amin'ny, inona moa ilay hoe animal de compagnie, ohatran'ny hoe alika, mety hoe saka, mety hoe, ny voalavo ve tafiditra ao anatin'ny animal de compagnie? Aiza kosa! Ny totozy ve tafiditra ao anatin'izany? Aiza kosa! Ie, raha le souris miaraka amin'ny ordinateur izy dia efa tsy animal intsony le filaza lisy fa fitaovam-piasana indray raha hoe izay. Dia ireny izany an, mety hoe tafiditra, mety hoe misy obstacle tsy tapoka be dia mety tsy afaka ny hialana, mety hiteraka loza. Fa amin'ny ankapobeny izany an, misy zavatra tokony hoe any aloha. Tsy mbola tara fa mbola afaka atao izany ary tsika dia mampatsiahy hoe misy ampahany amin'io code de la route io tokony mba zaraina any am-pianarana ihany fa indraindray koa ilay izy hoe tena ny olona miampita dia ohatran'ny hoe eny izy vao manao selfie eny amin'ilay toerana hiampitana ary ry Toky a! Eny tompoko dia tsy natao hidoladolana eny amin'ny fiampitana any mpandehanay izany fa mba mila jejojejo koa rehefa miampita eny ary ny fiampitana koa tsy hoe raha hoe misy iray na roa aminareo dia miampita tsy izay ny code de la route izany dia tokony hoe dimy Dimy ihany no miara miampita de aiza koa de hiandry dimy ve zany zay vao hiampita nefa zay efa maika be maika iny indray zany miankina amle circonstance eo hoe tsisy tôbila mandalo tsisy ninininona mihitsy a ahafahanao miampita haingana zany ao anatin'le izy Hafa ilay zany rehetra rehetra sary zany. zao ny ny tômôbila no matahotra olona fa tsy ny olona no matahotra tômôbila. Dia eo ihany koa ilay ohatran'ny hoe endrika tsy fifanajana sy tsy fifandeferana. Marina hoe eo ny code de la route fa mety misy zavatra hoe tsy ampoizina zavatra hafa mety hitranga Ohatran'ny hoe ny moto sy ny fiara ohatra dia somary misy endrika hoe tsy fifankahazoana ve? Hoe ny anankiray ohatra hoe misisisika dia ny anankiray tonga dia tezitra be hoe inona ny asisisika alaivo sy ny sisa, izay ilay endrika isehoany dia mifamaly sany eo. Matetika eny an-dalambe eny ahitana ny zavatra tahaka an'izany ka izay ihany koa ilay hoe mila fifanajana sy fifandeferana ihany koa ilay izy ao anatin'izay ankoatran'ny hoe fanajana ny fitsipika mifehy ny fifamoivoizana. Dia dia izany rehetra rehetra izany santionany fotsiny amin'ny zavatra resahana fa raha atao bango tokana ilay izy e. Ny endrika isehoan'ny fifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao dia taratra ilay hoe gaboraraka. Izay izany ilay izy. Ilay gaboraraka miseho amin'ny endrika hita maso eto Antananarivo renivohitra dia tsy lavitra izany koa ny amin'ny lafiny fandehan'ilay firenena. Izany ange ilay izy ry Toky Rafalimanana e. Ianao ange tena mametraka fanontaniana indraindray ohatra mba misy mpandrindra ny fifamoivoizana ihany eo, olona efa nomena andraikitra ho amin'izany. Mety hoe police nationale io, mety hoe police communale. Za zao mahita amina toerana amle hoe arrêt minute le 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 ampita sy ampita de misy mpandrindra le inona moa ny anaran'ireny le ohatra mavomavo ireny ny satrako le inona le Fivondronana. Zay zay le izy ery anatin'le box ary ananona ary izy a mijery finday eo izy zany de eo izy eo izy zany tsy haiko hoe inona anakiroa le izy a. eo amin'le toerana dia za aloha tafateny tamin-dry zareo ohatran'ny le omaly e, le tanjozotran'le fiara eo amin'le arrêt a efa tomobile anaky efatra bus fotsiny a, aorian'le tomobile efatra misy tomobile kely an'olon-tsotra efa tsy latsaky ny anaky telo any zany hoe fito zany, raha fito fois quatre ohatra hoe firy quatre mètres en moyenne zany ny halavany de ataovy le hoe firy metatra zany a ny halavan'le tanjozotran'ny fiara teo miaraka amin'ny elanelan'le fiara anakiroa, de hoy za hoe nareo ve tompoko maka aina sa mandrindra fifamoivoizana? Tena tsy maintsy niteneniko aloha zany le tovovavy kely anankiroa manao satroka mavo izay misy tsipika iray eo amin'ny sorony. Misaotra anao mihitsy. Hoe tena tsy mety le izy. Dia za moa zany Anankiroa mijery dia dia mijery finday. anankiroa foana ange ireny eny amin'ilay toerana e. Dia hoe ary anaty toerana misy alokaloka izy no milalao finday tsy fantatro izay jereny eo. Za zany tsy mety Mientana amin'izay anao zavatra jereny lido eo e. izy zany e. Tsy fantatro izay zavatra jereny eo fa milalao finday zany izy a. Dia tsy, za koa aza aloha tena tsy maintsy niteny e, zany nge le adidin'ny olom-pirenena e. Olom-pirenena aloha aho voalohany. De za moa zany ohatran'ny diridiriny de izao fotsiny le izy ry zandry vavy hoa a! Satria mbola zandry kely le izy, zao le izy ry zandry vavy a, matoa nareo nalefa aty zany de misy asa aman'andraikitra sahaninareo, de za hoa tena resy lahatra fa tsy ao anatin'io trano heva io zany zavatra ataony, io trano heva io nge akisisika amin'le mihinana composé e, zareo nge tsy misakafo e! Ary raha hisakafo izy mba mifanindry koa raha ohatra ny tena zay le izy ry an! De tsy maintsy mba noteneniko izy, de ohatran'ny anakapo aho no fantatro mihitsy ny zavatra ao anako hoe ty koa mba miseho ohatrohatran'izany, de efa nosintoniko moramora zany le karatra tao anatin'le paosiko, hitanao ty? De hitanao ty finday ty? De hitanao hoe alefako any amin'ny lehibenareo ve ny sarinareo mipetraka eto? Sa hoe inona fa mbola tsy te ho tonga amin'izany aho fa aleo fotsiny tsika aloha za mba hoe mba mifampita za nge za aloha tsy mivazavaza taminy fa miresaka moramora eh miresaka moramora taminy aho mba mampatsiahy ihany hoe misy satria foot le tôbila rehefa mi-klaxonne rehefa izy satria tery lehilahy ao anatin'ilay izy zareo ato tsy taitra ao anatin'ilay gilala efa mba nandrasako iray minitra roa minitra ohatrohatran'izany ihany nge le fihetsika ry Toky sy ry Riatiana hoe ahoana ilay izy fa tena inona moa mahatonga antsika miteny ilay izy e hoe gaboraraka ao anatin'ilay hoe trois piliers an'ity fitondrana amin'izao fotoana izao ity ny mikasika an'ilay hoe fanatsarana an'ilay fanjakana sy fitantanan-draharaha ara-dalàna, ilay bonne gouvernance izany, tsara tantana. Izany rehetra rehetra izany dia tokony ho taratra amin'ny isan'ambaratongany fa matoa ilay izy goragora aty ambany. Izany ange ilay misy an'ilay autorité de l'Etat ry Toky Ravalomanana, jereo alehany. Na ilay bus koa ary ange mahita hoe tena tsy miraharaha an'ilay any ananona eny. Satria misy antony mahatonga le tsy firaharahiana, tsy voatery amin'ny bus ihany a, fa na misy tôbila tsotra ary dinganiny fotsiny ianao rehefa any satria be antony maromaro koa mahatonga le dinganina na dia efa misy mikiririoka amin'ny misy milamina ary mbola misy mandingana eo na dia tsy manana zo amin'izany hoe tsy chef d'institution iny, tsy mpirilipy iny, tsy ambulance iny, tsy pompier iny, tsy fa tonga dia mandingana fotsiny an'le lamina ao anatin'ilay izy, mbola resaka hafa izany fa zany dia endrik'ilay gaboraraka, tsy maintsy alamina. Tsy maintsy alamina izany rehetra rehetra izany ry Toky Rafalimanana sady matoa tonga amin'ny zavatra izao ary mi-pire mi-pire mihitsy ilay zavatra mitranga dia endriky ilay hoe agoragoran'ilay ilay fitantanana eto amin'ny tanàna dia izao izany rehefa miteny an'izany ianao izany dia hoe misy manangam-bovona be hoe nareo ko ohatran'izany nareo ve manimanina tongolo Egypta sy ny sisa dia izay nge mahatonga ilay tsy maintsy mba manao fampitaha kely ihany ianao e amin'ny olona any ivelany ny olona any mankany Maurice fotsiny ianao ny tsy Maurice ho'a De ndany ianao mandeha de hoe mihinana akondro ve ianao de hoe tsioka hoe hisy RF2 mamafy io rehefa tsy tsy tonga ianao de miditra ary ananona ary ianao voasazy mihitsy ianao hoe mihinana siligoma ve ianao de kitsikitsiko de efa miha-matsatso ilay izy de de hoe Raha mandeha lavidavitra kely de isan'ny hoe tena fitaratra amin'io koa ny japonais. Ny japonais. Tena raha mandatsaka fom-bonbon ianao de jereo tamin'ireny mety afaka ireny roa e. mihitsy ianao de ary any anaty fonja kely. Jereo ny fihetsiky an-dry zareo tamin'ireny le Tamin'ny Tamin'ny mondial, dia inona koa ilay farany teo tamin'ny jeux olympiques tany France farany teo tena izay toerana misy japonais spectateur tena izy no farany Naharesy ary izy dia anatin'ny lalao. manao ny asa hoe tena manadio satria fantatr'izy ireo loatra ny lanjan'izany satria alaivo sary an-tsaina fa manimba toe-tsaina io zavatra hoe mivoaka ianao dia mikorotana ny zavatra hitanao eo fa tena misy fiantraikany goavana na amin'ny fiteny, fihetsika sy ny sisa hoe mikorotan-dava ny zavatra atrehanao, zay zany le le tsy maintsy mba resahana kely zany, tsy maintsy mba resahana kely zany amin'izao fotoana izao, sa zany dia tafiditra ao anatin'ny singa iray amin'ireo maromaro ao anatin'ilay ataontsika hoe défi na challenge izay miandry an'ilay ben'ny tanàna, iza moa nareo ilay ben'ny tanàna Antananarivo tany? Ramatoa Harilala Ay taty Ramanantsoa. lala azafady. Zay zany le le izy le le izy ry Toky Rafala. Satria tena hoe ahoana ny lamina. Zany tsy maintsy mila poigne, tsy maintsy mila leadership.